Hanapaka ao am-pontsika anie ny fiadanan'i Kristy. Amen. Dera sy misaotra anao izay Ray ô, raha omenao indray ny anjara sakafo sahaza ho anay, dia ny mofon'aina izay ho anay amin'ity andro anio ity. Dia ampangino ny feherezina izay tsy avy aminao aho, faoka nakoaka aty am-ponay ny feonao, ka ny asan'ny teninao anie hanova ny fiainanay sady hampandroso anay ho amin'ny fahatsaranao mandrakariva. Dia mitenena ianao Jeso fa mihaino izay mpanomponao aho, aoka aminay manakariva ny fahafenoan'ny Fananao Masina. Amen. Amin'ity andro alarobia 15 septambra 2021 ity ry havana dia ny anjara mofonaina ho antsika dia Salamo faha 51. Salamo faha 51 andininy voalohany ka hatramin'ny faha 12, vaky toy izao izany amin'ny anaran'i Jeso. Mandrafo amiko Andriamanitra ô, araka ny fahasoavanao, araka ny haben'ny fiantranao, vonoy ny fahadisoako. Sasao madio aho mba ho afa-keloka, diovy aho mba ho afa-pahotana, fa tsaroako ny fahadisoako ary eo anatrehako mandrakariva ny fahotako. Taminao dia taminao ihany no nanotako, ary izay ratsy eo imasonao no efa nataoko aho, mba ho marina ianao raha miteny, ary tsy hanan-tsiny ianao raha tsara. Indro tamin'ny heloka niterahana ahy, ary tamin'ny fahotana notorontoronina ny reniko. Indro fahamarinanao am-po ny sitrakao, ary fahendrenao miafina no ampahafantarinao ahy. Diovy hysopa aho ho afa-pahotana, dia dio, sasao aho dia ho fotsy mangatsakatsaka, ampandreneso fifaliana ny fahavoravoana aho, hifalian'ny taolana izay voavakivakinao. Afeno tavanao ny fataoko, fahotako, ary vonoy ny heloko rehetra, ambony fo madio Andriamanitro, ary havaozy miorina marina fanahiko ato anatiko. Aza manary ahy hiala eo anatrehanao, aza manaisotra ny Fananao Masina amiko, ampidio amiko ny fifaliana amin'ny famonjenao aho, ary tohano fanahy mazoto aho. Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny Teninao amin'ny fahamarinana. Amen. Ny havana malala, ity bokin'ny Salamo faha 51 ity dia anisan'ny manan-danja teo amin'ny fiainan'i Davida satria vavaka nataony ho fieken-keloka eo anatrehan'Andriamanitra vokatry ny haratsiana sy ny fitondran-tena ratsy nataony. Eto dia nitalaho mihitsy izy hoe, Mamindrafo amiko Andriamanitro araka ny fahasoavanao, araka be ny fiantranao, vono ny fahadisoako. Sasao madio aho, diovy aho. Tsaroako ny fahadisoako aho, ary anatrehiko mandrakariva ny fahotako. Niaiky fa mpanota Davida. Angaha Davida ihany no mila miaiky fa mpanota tahaka izany? Fa izahay sy ianao koa, satria izay no voalazan'ny Soratra Masina, Raha miaiky ny fahotantsika isika, dia matoky sy marina Izy ka manadio antsika ho afaka amin'ny fahotantsika rehetra. Eto dia mitalaho mihitsy Davida hoe, Diovy hysopa aho mba ho afa-pahotana. Sasao aho dia fotsy mangatsakatsaka. Ary zava-dehibe, amorony fo madio Andriamanitro, havaozy arina, havaozy hiorina marina ny fanahiko ato anatiko. Ary zava-dehibe ambony izany rehetra rehetra izany koa, aza manary ahy hiala eo anatrehanao. Zava-doza izany hoe tsy afaka manatona an'Andriamanitra sy tsy afaka mitoetra eo anatrehan'Andriamanitra. Amin'Andriamanitra anie misy zavatra rehetra e! Ka raha tsy afaka manatona an'Andriamanitra ianao sy tsy afaka mitoetra eo anatrehany, dia ho aiza izany ny alehanao? Amin'Andriamanitra no loharanom-pahasoavana, loharanom-pitahiana. Ka tsy mahagaga Davida miteny hoe, Aza manary ahy hiala eo anatrehanao. Ary ny ambonin'izany rehetra izany koa, aza manaisotra ny Fanahinao Masina amiko. Satria ny Fanahy Masina mihitsy no milaza amin'ny fanahintsika fa zanak'Andriamanitra ika. Ka raha tsy ao anatintsika intsony ny Fanahy Masina, dia fanahy inona ao anatintsika? Anisany tokony vavaka ataontsika isan'andro isan'andro dia aza manaisotra ny Fanahinao Masina amiko. Ary zavatra lehibe indrindra dia ampodiana amintsika ny fifaliana amin'ny famonjena ary hanana fanahy mazoto isika hankasitraka an'Andriamanitra amin'ny halehiben'ny fitiavana izay nitiavany antsika dia ny namindroany ny fo antsika sy ny namonjena antsika tao amin'i Jesoa Kristy. Fa amin'ity androany ity, havaozy ny fanoloran-tananao. Ekeno izay fahotana vita eo anatrehanao. Aza manamari-tena satria tsy misy marina isika na dia iray aza. Ary Jesoa rahateo tsy tonga avy hiantso ny marina fa za mpanota, ianao mpanota, tiany hiala amin'ny ratsy fanao aho. Araiky ny faotantsika isika dia matoky sy marina Izy ka manadio antsika ho afaka amin'ny tsy fahamarinana rehetra. Eo anatrehan'izany, aoka hitanao mandrakariva isika mba ho amintsika isan'andro ny fanan'Andriamanitra, satria ny fanan'Andriamanitra mihitsy no milaza amin'ny fanahintsika fa zanak'Andriamanitra isika. Dia mba aiza mankasitraka an'Andriamanitra amin'ny an'izato halehibeny nitiavany ahy sy anao ary antsika rehetra ity. Amen. Dera sy misaotra anao izay Ray ô fa tsy avelanao hitoetra ao anatin'ny faharatsiana izay. Tsy avelanao hitoetra ao anatin'ny fahotanay izay fa mety ianao manadio anay. Mety ianao mamela ny helokay ary vita ny zanakao mihitsy ary nitolona ny fahotanay teo amin'ny hazo fijaliana ary niara-nohomboana taminy aho ka ho levona sy fongotra anie ny fahotanay aho fa omenao kosa fiainam-baovao izay aho satria nitsangako ho velona ny zanakao aho ary tsy izy ihany nitsangako ho velona fa izay rehetra koa dia avozy ny fiainanay Tompo ô atolory omeo anay ny fananao masina mba zonay manolotra ny tenanay aho sy hampazoto anay aho ho amin'ny fanarahana anao. Dia ka amin'iza moa izay aho? Fa anao no manana ny teny fiainana mandrakizay aho, dia sitraka indray ny ahy hivavaka hoe, Rainay izay any an-danitra, hamasina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany tahaka ny any an-danitra. Omenay ny hanina sahaza anay ary mamelà ny helokay, tahaka ny namelanay izay meloka taminay, ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafà anay amin'ny ratsy, fa anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Ho tanterahan'ny Tompo amintsika anie izao tsodrano izay tononina amin'ny anaran'ny Ray, Zanaka ary Fanahy Masina izao a. Raiso amin'ny finoana sy fanantenana ary fitiavana izany tsodrano masina izany. Mitaha anareo anie ny Tompo ka miaro anareo. Mampamirapiratra ny tavany aminareo anie ny Tompo ka mamindra fo aminareo aho. Manandratra ny tavany aminareo anie ny Tompo ka manome anareo fiadanana. Matoky sy miantso anareo aho sady izy ihany nanefy izany. Amen. Voninahitra anie ho an'Andriamanitra irery ihany amin'ny anaran'ny Ray sy Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.